Falmerabantsika rehetra tonga sao tanatin'ity fandarana ataontsika hoe vaovao satria manomboka tokoa zao ny Telma Coupe 2024 ary atao anatin'izay Telma Coupe taom-baovao 2024 izay dia misy ny fandarana manokana ho atolotr'ay eto amin'ny pejy izany hoe sady hitanao eto amin'ny pejin'ny Telma izy ity no mety hitanao eto amin'ny pejin'ny Sport 261 io toy ireo direct rehetra ataonay mandritra nyity lalaon'ny Telma Coupe ity ho an'ity fandarana ity aloha zany dia resaka débriefna matchna ny famakafakana ireo lalao efa vita no andeha resahana miovaova vahiny matetika nefa mety verimberina ety any Jacquino Rakotomanana izay ataontsika hoe tsy vaovao intsony satria izy anisan'ny mpitantara baolina sy mpamakafaka baolina ao amin'ny fandefasana ny vantana eto amin'ny pejin'ny Sport 261 raha toka eto amin'ny pejin'ny Sport 261 zany manao mijery anay anisan'ny mpamakafaka enjany izy ary manana fomba fijery hafa mihitsy izy amin'izay resaka baolina kitra izay indrindra indrindra amin'ny baolina kitra moderna. Miarabanao Jacquino dia tonga sao tanaty fandarana. Falmiraba tojo dia falmiraba ihany koa ny mpanaraka sy mpankafy baolina kitra malagasy sy akanavaka na ny eto toerana na ny any ampitan-dranomasina ao anatin'ity hoe famakafakana ny lalao vita ity ezaka isika mirahalahy angamba ao anatin'ny minitra vitsy ny amin'ny hoe inona ny azo resahana tamin'ny lalao vita. Mazava ho azy Jacquino satria ao anatin'izay lalao vita izay vita in'izay aloha ny tapany voalohany Savaranando ny tour préliminaire moa izy tsika izay premier tour mbola aisy ny deuxième tour aty Tamatavy izao no avy niatrika ilay lalao teo amin'ny FC Fanaisoa sy ny Saturne FC manao ahoana ny fomba fahitanao izay lalao izay raha toka ny andro isika hoe lalao voalohany raha ny hevitro manokana to dia atsipy fa amin'ny maha-teknisianina anao no ahafahanao manazava avy eo efa fomba faikady efa teneninao foana izay mandritra ny fitantaranao vatana hoe 10 minitra voaloha anisan'ny fomba iray hitestena an'ilay club aro samihafa. Toraka voninkazo an'ny ekipan'ny FC Fanaisoa sy ny Saturne FC izay atao hoe ambeti-teniko foana voasokajy anatina ekipa kely raha ao anatin'izany fifananana izany matoa manao ny dingana ny Savaranando dia mbola sambany no niditra tao anatin'ny Telma Coupe de Madagascar tsy menatra ireo mpilalao tao anatin'ireo ekipa roa tota fa nampiseho ny maizy azy na dia hita hoe mbola tanora zandriny ary mbola betsaka ny fako teknika na ny déchet teknika ho an'ireo mpilalao roa tota tao anatin'iny lalao iny na izany na tsy izany ary niezaka ny nanarina ny kisy tsirairay avy isorako ihany koa ny mpanazatra amin'ny maha-teknisiana any tenenako hoe ny mpanazatra izay nanao ny aintsony zavatra nanitsy fotoana nitsina ny Telma Coupe de Madagascar ho an'ny hoe fivoahana talenta vaovao ao anatin'izany fifaninanana izany iresakitsika zaraintsika roa mazava tsara ny hoe lafin'ny teknika sy ny lafin'ny fanomanana sy ny fikarakarana ho an'ireo ekipa anankiroa. Fanaisoa no nivoaka ho mpandresy FC Fanaisoa avy eto amin'ny ligue natsinanana tombony ho azy ireo ny fananana mpilalao atao hoe matotra atao amin'ny fiarovan-teny vodilarana zatra miaraka sady manana toe-batana ilaina amin'izay toera vodilarana izay vodilarana anankiroa dia Nilson sy mainty izay nanidy ny espace izay ngamba ny azo lazaina azy hoe nidy tanteraka mihitsy ny faritra fa nandeha ho an'ny lohalarana ny intervention an'izy ireo dia madio tanteraka izy ihany koa manana relance na dia hoe mbola mpilalao tanora tetsakilan'izay teo ampovoan'ny kianja nisy mpilalao anankiroa izay tena nisongadina ho an'ity ekipan'ny FC Fanaisoa ity teo tsito moa haiko tsara mpilalao netiko tamin'izany fotoana izany tamin'ny mbola nitantana ankizy kely nandeha niatrika fifananana tany amin'ny Mosla Réunion tany ho an'ny latsaky ny 13 taona sy latsaky ny 15 taona efa niatrika an'izany tsito lay larana fa 13 izay Fanaisoa ilay milalao mitongotra kavy tsy azo dia tsy hita ihany koa nefa niezaka nataon'ilay larana faraiky amby roapolo hiandra fofofinentana nefa nijereo nivikina ny ao anatin'ny hoe fangalana baolina raha ny toerana misy azy dia irakiraka mpanafika izy teo am-piandohana fa saika ahitana azy foana ny eny ambony kianja amin'ny fanapahana ny fanafihan'ny mpifanandrana anka nanamoramora ny asany irakiraka mpiaro ny asa nataony andry izay fofofinentana ho iaho nefa ny manana izay ngamba ny azo tenenina azy
fomba vazovazo moa amin'ny baolina kitra hoe manana poumon na avokaavoka anankiroa tsy tapitra mihitsy ny heriny sy ny tanjany tao anatin'iny lalao iny, misy zavatra nomanina tao afara no an'ireo lohalarana anankiroa no singaniko an'ity ekipan'ny Fanahy Soa ity. Teo i Alfred ilay napiditra an'ilay baolina fa tsy azo adonoina koa ny hazakazaka sy ny fitaka nataon'ny Fabrice ilay larana fahenina nandritra n'iny lalao iny dia anatina sehatra mbola Fanahy Soa tsy voasokajy, isan'ny hoe favori amin'ny Telmacoup tsoriny zany, mbola misy an'ireo ekipa vaventy izay efa zatra maka amboaro anatin'ity fifananana ity. Fa jereo tsara raha miverina mijery an'ilay saritsika, vitsy ny mpilalao mahavita an'iny sady mihazakazaka no manao dribble. Raha amin'ny taonan'ireny ankizy ireny mampirisika hatrany ho an'ny mpilalao aloha voalohany indrindra noho ny ezaka, eo ihany koa ny mpanazatra hanamboatra izay tsy mety dia anatsara ny tokony azo anatsarana n'ireo mpilalao ireny. Hitodika kely ho an'ny ekipan'ny Saturne FC tombony lehibe ho anazy ny fananana mpiantsatikazo manana traikefa tahaka ny Teddy izay efa nandalo kluba goavana tao Antananarivo, efa voantso tany anatina hoe présélection na le ekipa pirenena mihitsy ary Teddy tamin'izany fotoana izany, manana traikefa ny famoam-baolina ny relance nanany Edy. Eo ihany koa vodilarana roa lahy i Angelo sy le larana faharoa teo iny tsara ihany ry zalahy, saingy hita ihany hoe mbola zaza dia manao erreur teknika tsy indraindray, fa mpilalao tena nanamarika anao ho an'ny ekipan'ny Saturne FC dia le larana 20 sy larana 20 irakiraka tao afovoany Imamy sy Tony. Teo ihany koa ilay irakiraka lasa voadingany li taxe larana 12 kelikely iny, nafinaritra be ny duel teo amin'ny taxe sy ilay mpilalao larana 13 tao amin'ny Itsito, satria samy kelikely samy mbola tanora nefa navita mameny ampovoan'ny kianja mitolotra ho an'ny lohalarana, tao hoe lesoka. Teo moa ny filohan zareo Saturne FC dia nilaza hoe tena vitana ny tsy tao aminay, maromaro ny occasion nisy traverse anankitelo ny any tolotra ilay lohalarana tao ampovoany iny. Mijery an'ilay izy atao hoe tsy fanarahan-dalàna taktika ihany ilay izy, hitolotra nisan'ny mpilalao matanjaka fa tsy manana faharetana amin'ny fahatongavan'ny baolina dia lasa miverina be aty ambany. Rehefa mahazo baolina izy ao aoriany miady be ataony, zay vao mandeha mandaka ao anatin'ny faritry ny 7 metatra sy 30 dia mehevery le précision. Tokony hipetraka hatrany zany izy, tsy inona mampilalao goavana ny mpilalao goavana raha maka ohatra tsika amina mpilalao vaventy, inona moa no tena mampiavaka n'ireny lohalarana vaventy any andafy ireny dia nanana faharetana, baolina 3 no kasihany ao anatin'ny lalao anankiray fa 2 maty. Eo zany no tokony hanamboarana an'ireo ankizy ireo, na izany na tsy izany nahafa-po matetika ny olona raha andeha hoe hijery dingan'ny Savaranandro dia mpilalao vao misondrotra ireo mpilalao ireo, ekipa vao misondrotra mety ampalololoha ny akaleo no mijery, fa le lalao ny ainana taty Toamasina dia nafahana nahita hoe efa manomboka misy kalitao tsara ireo zandrikely ireo. Entina hamarana antsika ny fandarana raha ny tapany faharoa aloha, satria mandeha dia mandeha ny fotoanantsika Jacquinot. Ianao teo miteny hoe fanomanana, tsikaritra ihany matetika mazany ianao miteny rehefa mitantara baolina indraindray mba tonga aloha ihany, ohatra ny ekipa visiteuse izy flasik zay hoe manafika zany, ataontsika hoe zao Saturne FC nanafika taty, nitsikaritra tamin'ilay 10 minitra voaloha 10 minitra voalohan'ny lalao teo iny hita ihany hoe efa niezaka kotrana teto amin'ity kianja ity zareo, satria ny ankila ny tompo tanàna indray no matetika mibilisatra ao anatin'ilay fanomanana daholo ihany ireny, araka ilay vazovaziana foana ny godasy ny rehetrarehetra. Ankoatran'izay inona koa ny fanomanana ilaina, ny fanomanana ara-tsaina, ny teknika, ny taktika, ny stratégie rehetrarehetra. Mety tsy mitovy ilay fomba fijery, zatra ve izy raha nandinika isika tsika niatrika an'ilay lalao amin'ny matompo tanàna moa dia mety tsy mandeha taxi brosy izy na mandeha fiara manokana, efa ela no teto amin'ny kianja ny Fanahy Soa FC. Nisy lalao ho an'ny fiadinan'ny tompondakan'ny Ligue Nationale nandeha teo, fa teo daholo ireny mpilalao Fanahy Soa ireny mijery, voatapitra vao mitao fotsiny iny baolina iny dia niara-nidina tany anaty vestiaire, efa nametraka amin'ny paikady efa nisolo akanjo, fa aveo niditra tamin'ny fanafanam-batana. Ho an'ny Saturne FC kosa somary elaela
atao anatin'ny vestiaire, misy fiantraikany amin'ny fanafanam-batana izay raha mandinika ianao le 10 minitra sy 10 minitra nanaovany pressing, ohatrany hoe tsika mijery mahavita pressing tsara be ny Saturne FC, fa rehefa atao kajy manohy ny fanafanam-batana izy tao anatin'iny fotoana iny dia rehefa avy eo nafana izy dia nanomboka niverina taty ambany amin'izay vaky roa le izy, hitan'le mpanazatra sy teknisiana teo anivon'ny fanahisoa ihany koa ny lesoka hoe tsy dia tena mandalo teo ampovoan'ny kianja ny lalaoany fa misaoty linina mitady an'ireo loha laharana dia miassurer ny deuxième ballon ireo irakiraka kinga. Eny ary mankasitraka ny Jacquinot aloha, Jacquinot Rakotomanana izay averika hatrany mpamakafaky sady mpitantara baolina kitra eo anivon'ny Sport 261. Ity fandaran'ity mazava ho azy hitanareo amin'ny pejin'ny Telma na pejin'ny Sport 261 ihany koa, samy ahitanareo azy daholo fa momba ny Telma Coupe amin'ity andiany 724 ity no zaraina aminareo. Misy ny lalao mivatana, misy ihany koa ny fandarana manokana toy izao mifamakafakana ao aorian'ny lalao, misy ihany koa ny mety hoe karazana fanadihadiana kely fanomanana ataon'ireo kluba be da be manko ny kluba nandeha anjara tamin'ity 220 izay Jacquinot raha tsy diso ho hitantsika daholo ihany toy an'izay rehetrarehetra zay ary hiditra ao amin'ny deuxième tour-ny préliminaire moa tsika zany atoato fa dia mandram-peona mandram-pitafa dia manaraka indray aloha mankasitraka zay sorako manokana amin'ny Sport 261 hoe fafana manao an'izay zavatra izay, manana antotanisa isika afahana mijery, tsy kisendrasendra ny zavatra mivoaka ao anatin'ny zavatra misy rehetrarehetra satria tsy hanao alakobika tsy dikitare izay foana moa ny fomba fitenenana hoe tsy tiantsika hoe ampiavaka mpilalao anankiray tsika nefa hita fa tsy misongadina ilay mpilalao fa miankina amin'ny antotanisa sy ny zavatra ataony ambony kianja hiezaka hatrany nanao an'izay famakafakana kely izay mba takatra izay ezahantsika nanome vaovao bebe kokoa mahakasika an'ireo mpilalao ireo satria fotoana isehoan'ireo zandikely ireo zao efa fantatra avokoa ireo mpilalao sangany fa ndao atosika ireo zandikely avy aty ambany.